Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 15 ny volana oktobra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 16 ny volana oktobra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy ny filazana manokana mahakasika ny alon-drano tokony hitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra. Morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahona mitsitokotoko ny andro ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy ka hatrany 19 kilometatra isan'ora, an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1.3 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, andrahona mitsitokotoko hatrany ny andro ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, an'onjabe ny ranomasina, avon'ny onja 1.3 ka hatramin'ny 1.5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hisy orana tandrifin-drahona vitsy ho avy avaratra ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any avaratr'i Manakara, ho avy atsimo kosa any ankafa ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe an-dranomasina, avy ny onja 1.5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany tanjona Vohimena, hisy tandrifin-drahona vitsy ny maraina, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, Anonjabe an-dranomasina, avy ny onja 1.3 ka hatramin'ny 2 metatra, hisy alin-drano madinika avy atsimo. Morontsiraka andrefana tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Toliara. Ho avy atsimo andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Dia mpanonja na an'Onjabe-ndranomasina avy ny onja iray ka hatramin'ny 1.5 metatra hatratra 2.3 metatra kosa any atsimon'i Toliara ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona fisokotoko ny andro, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho sivy ka hatrany 19 kilometatra isan'ora, adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, Ho tony ny na adin'ny-mpanonja ny ranomasina avy ny onja manodidina ny aotra faingo efatra ka hatramin'ny aotra faingo enina metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hisy tandrifin-drahona manakaiky an'i Analalava, andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Boaomby ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra kosa amin'ny ankapobeny any an-kafa ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina avy ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny aotra faingo dimy metatra.